fire, quench my desire. Love is a woman, I don't wanna hear it. Give it to me, give it to me. Ampiana vazivazy kely aloha mialohan'ny resatsika. Fa zao aloha e, mahagaga fa ny olombelona rehetra rehetra, isika rehetra rehetra zany e, na lehilahy na vehivavy a, dia mahagaga fa mitady ny tsy hita foana. Alaina ohatra fotsiny zao hoe ataontsika hoe mpisipa, mazaka sipa zao lery androany a, atao hoe sipa manja be zakany androany, dia afaka tapa-bolana na iray volana na roa volana raha ela indrindra dia io fa leo lery dia mitady zavatra hafa indray. Fa ahoana e? Tsy mba mahay mahalala ny honina sy mikolokolo ny zavatra misy eo an-tanana ve fa manina hoe mitady zava-baovao foana. Tsy aleo ve ilay zavatra kelikely eo mba hatsaratsaraina dia mba atao izay mahametimety anazy dia mba dia mba me- mba metimety kokoa. Mba mivoatra nareo mitsam sy miaraka amin'ny tafita fa tsy hoe eo dia mitady zavatra tsy hita foana. Mampalahelo. Miarahaba anareo rehetra rehetra any an-tokantrano any izay manaraka ity vidéo ity androany. Andareo rangahy ny ady hevitra ataontsika androany dia hoe atao ahoana? Inona no atao célibataire sa hoe manambady sa hoe inona no tianareo? Izay te ho lasa célibataire mandra-pahafaty dia izay tianareo ihany io, raha ohatra nareo ka hoe te hanambady dia izay tianareo ihany io fa ato anatin'ity vidéo anankiray ity dia ezaka izany mba hoe hanao izay safidinareo, izay choix-nareo inona avy inona mba metimety kokoa aminareo. Raha za manokana aloha an, dia za tsy tia an'ilay bandy tsisy saosy ireny e. Fomba ahoana kosa moa no iarahako amin'ilay bandy tsisy saosy ireny? Za mba hoe mila mikata, mba mila manao make up, mila manao maquillage, fomba ahoana moa no iarahako amin'ireny? Za aloha dia tsy ariko e. Za mila ilay bandy mpanam-bola sy mba mahavidividy zavatra ho anà ireny fa ny princesse tsy tsy miaraka amin'ny bandy tsisy saosy. Laingalainga fa ny bandy kosa aloha dia tsy maintsy hoe tsy mety amin'ny bandy zany célibataire zany a! Mila mba sipa mba hoe tonga dia sipa mijajika e! Le mba metimety reny mba tonga dia mety amin'ny bandy reny fa ny bandy kosa avy eo ohatr'izao tsy maintsy mila sipa mijajika ny bandy sady tsy mety amin'ny bandy mihitsy zany hoe célibataire zany io zany hanasa lamba amin'ny bandy eo tsy points zany mila tsaintsika. Raha za manokana aloha tena leo be. Eretina daholo ny fampirafesana, eretina daholo ny lainga, eretina daholo ny ny teny maharary, eretina ihany koa ny tsy fisiana, iny mba zaka ihany fa ilay fanambaniana tsy vitako intsony. Fihaonana amin'i dada sy neny nefa tsy maintsy mahazo latsalatsa. Dia aleoko manohy ny fiainako samirery. Natao daholo ny sitrapony retraretra rangaha fa eh eh nividianana lokomena, nividianana kiraro, nividianana akanjo, nividianana an'izao retraretra izao, isan'andro isan'andro omena frais, omena crédit, inona nefa tonga dia bandy akama indray no naka ny karalika. Zao zany ilay tonga amin'ilay fitenenana hoe nitatatra ho an'ny rain'ilay zafy e! Raha za manokana aloha an, tena tara be tamin'ny bandy aho taloha dia lainga lainga fa zao e, bikina, tsy afa-manoatra intsony satria tsinona efa mitaiza zazakely. Nefa na izany na tsy izany ary aloha dia tiako foana ny fiainako e. Na célibataire ary za dia mety mety be amiko izao. Toy izay hoe hiaritra an'ilay hadalan'ny ray an-janaka eo nefa olona tsy hamelona akory. Tiako foana ihany koa ny zanako. Ity no mba fifaliako. Ao ianareo, tonga dia vilany ity plat du jour-tsika androany ity a, vary iray vilia miaraka amin'ny côtelette atono, brochette milay be ity a, ao rangahy tonga dia mianana mianana fiainana célibataire fa tonga dia milay be le feeling, tsy mitady an'izao sy izao sy izao, miaraka amina paosy tonga dia tabataba be eraky ny tanàna sy ohatran'ny rehetra rehetra, sa ahoana ozy nareo? Asiana fanandramana sira kely ity loko aloha a, hum hum hum. Très très bon! Ah! Anandrana ve nareo rehefa avy eo? Omeko anareo ity rehefa avy eo aho, atoloko anareo avy eo ny recette-n'ity zavatra ity tonga dia amin'ilay oui. Kely sisa ity dia ho masaka ry zareo ah. Dia lamban'akoho any fiarahanay roa e! Mandra-maty e! Eh, aza atao ankizy e! Ha! Ohatran'ny tsy mba nandalo ohatran'ireny ndry ry Kalanina fahiny e! Teto ilay terrain fanaovanay baolina fahiny, tena Mandeha be izany fotoana izany an! Jereo izao tena lasa mandrobona be ity bozaka ity eto. Antitra ihany elah ity ka. Zao ve elah miandaka baolina eto ka aloha alaina ity. Ah! Ay e! Marary ny lamosiko. Efa miondrika ako. Mafy aho fa efa nahazoazo taona moa ka dia tena tsy afa-manoatra intsony tena. Ah! Aiza ialahy ireny taloha fa tonga dia mijejaka be iray minitra ialahy tonga dia efa tonga ery amin'ny faran'ny terrain ery. Izao nefa ialahy ity mamindra indray mandeha tsy mahavita intsony.